ny fiangonana refi fohy be avaradrano sabotsy namegna sy ny refi sampana pefilo dia manolotra ao anao fananganana ny farava fandarana andrenesanao toroteny fampianarana ananganany Jesosy Kristy tompony ara-panahinao ny fiainam-panambadiana lafo ny ara-pitiavana ary hitondran'ny fiainanao amin'ny fitsanganana mahagaga fananganana ny farava fandarana arahinao eto amin'ny Amite TV isaky ny fotoana toy izao mpitondra ny afatry ny tompo ny pasteur Joël Rajarvona miaraka amin'ny pasteur Zonandrianina fananganana ny farava dia ampifaliana no iarabanantsika tsiraray avy mpanaraka an'izao fandarana zao mino ray zay fa amin'ity fandarana ity dia isy impana vaovao isy hery vaovao ary misy fananganana vaovao ndray ataon'ny tompo eo amin'ny fiainanao eo amin'ny fiainany ankonanao amin'ny alalan'izao fandarana zao tsaratsaratsika tonga dia hivavaka satria ny fotoana moa manapetra ihany ary ny teny dia tsy maintsy manaraka an'izay fandaminantsika dia nefa na dia zany ary dia ozy baiboly hoe fahaizana mandamina tsara ny tena miady dia ndetsika hivavaka isotra ny tompo dia tonga dia androsa avy hatranotsika amin'ny zavatra tokony ambary eto amin'izao toera zao Jesosy eo sotranao zahay raha mbola nomenao an'ity fotoana ity ahafahana mifampizara ny teninao amin'ireo olo reto ny teny Jesosy dia anao fa zay dia fitaovana fotsiny ihany ary mino izay fa mpiaino sy mijery tsiraray avy dia atsapa kasika manokana indray amin'ny teny ity atsapa hery manokana ary ninina zavatra izay ataonao Jesosy dia ianao ny tahany izao fotoana izao mba tsy teny fotsiny izay fa ho teny ho tonga nofo eo amin'ny fiainan'olona izao teny izao amin'ny anaranao Jesosy nanaovana ny zavavaka izany sotra Jesosy eo alleloia amen ny zavatra tena tsara pastera dia ny amin'izao fotoana izao dia efa hitantsika tsara mihitsy hoe tokony ho lasa lavitra ny ankonana amin'izao andro faran'izao nefa ny tena anisan'ny tena cibleny devoly pasteur Zoa raha amin'izao andro faran'izao nijerena dia tsy dia micible bara ntsony izy tsy dia micible resaresaka fahotana be ntsony devoly na olona manao ratsy na dahalo fa ny cibleny amin'izao dia le ankonana petraka tsara ka amin'ny teny ity dia mindratsika misy afatra vaovao hoentinao entsika amin'ny rahalahy anampiana reto olo reto ao anaty ankonana dia miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy tonga soa eto pasteur miaraba pasteur ary manona fiadanan'ny tompo ho anao sy ny ankonanao ary ho an'ny mpanaraka ihany koa irositsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra ovaditsika atao amin'ny Abakoka toko faharoa dia ny andininy fahasivy dia hiditra avy hatranytsika ao anatin'ny famelabelahana arak'izay nampitainy pasteur Joël zay tokoa hoe anisan'ny tena kendren'ny devoly mafy amin'izao dia ny ankonana ary isoana ny tompo namezan'ny tompo atsika nyity fandarana ity hitasiseva-tsapo zany amin'ireo ankonana sy tranon'ny tompo amaky tenin'Andriamanitra sika azy atao amin'ny Abakoka toko faharoa dia ny andininy fahasivy izao nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy lozan'izay fatrapilarena amin'ny tsy marina ho an'ny taranany anaovan'ny akaniny any amin'ny avo mba tsy ho tratrany tanany loza efa namoro-tsaina izay ahatonga enatra ho an'ny taranakao ianao dia ny andriganina firenena maro ary nakadoza hiatra amin'ny ainao ianao fa hitaraina ny vato amin'ny rindrina ary ny saka mandimby ao amin'ny trano no amaly azy horesantsika betsaka an'io pasteur mikasika ny amin'ny ara-materialy ny vokatry ny amin'ny hoe ny asa mandrarazy ataontsika ray mpianakaviana na ray mpianakaviana dia mitanjona dia ny hoe mba ho lavirary ny ankonana fa eto nefa dia mampitandrina ny tenin'Andriamanitra lozan'izay fatrapilarena amin'ny tsy marina ho an'ny taranany be da be ny zavatra mitsanga pasteur Joël hoe zao nylazay ny mpiaramonina mba tsy hanonako mivantana hoe mpanompon'ny satany tsy zakanareo ty trano ty fa misy vitanao zao natsangana tamin'ny volana zao ty trano ty fiara ty nividinareo tamin'ny volana tahaka an'izao dia tsy zakanareo mahery vitana be ny nisy anazy sisa misy trano vo hipetrahana dia afa-tsasa daholo zay mipetraka ao le taranak'le tompony be da be ny zavatra mitsangy fa eto zany aloha hijerasa ty amin'ny fotony mihitsy sika fa anisany ankiray dia mbarany tenin'Andriamanitra lozan'izay fatrapilarena amin'ny tsy marina ho an'ny taranana io fiainantsika andavanandro tsy mandehandeha ho azy tenin'Andriamanitra dia mitemana hoe anaovan'ny akaniny any amin'ny avo hoe mba totratry ny loza dia amin'ny toerana avo sotran'izany dia hoe mba ara-dalàna tsara le izy kanefa le ara-materialy ara-dalàna
fa le fanahy ao anatin'ilay izy a ozona ny manjaka ao anatin'ilay izy arena voadidin'ny ozona dia le taranaka mena ao anatin'ny korotana ame ohatra satria vokatsy ny ozona anisan'ny pasteur be da be ny hoe rehefa lasa daholo le ray aman-dreny teo aloha nahary an'le arena dia mena amin'izay le mpandova dia avy eo le arena napetraky le ray aman-dreny teo aloha tsy mitondra filaminana ho an'le taranaka fa mikorotana amin'ny fampitohan'ny tribunal mifanagadra ary tsy mifampiditra trano mihitsy sy mifandevy maty mihitsy azy le arena nefa rehefa tena diniana anisan'ny zavatra tena mitsanga dia ity hoe hoy ny ten'Andriamanitra lozan'izay fatrapila arena amin'ny tsy marina ho an'ny taranany eto zany anisany ankiray fomba fiasan'ny devoly zany amin'izao mbana ny ankonany aposiany makany amin'ny fitadavam-bola tsy marina fitadavam-bola tsy ara-dalàna le olona dia mba hampiditra loza ho an'le taranany dia androany zany tsy hoe ianao no narantsaina tsy hoe ianao no niasa be na mikarokaroka satria fiteny hoe ty lotinga atao fipetrahana satroka fotsiny dia mavita manambaka olona ianao dia mavita manao fisolokiny ianao mavita manao karazana fandrebirebena maro samihafa ianao mba azahoanao vola sy arena fa androany zany tena mitenitsika hoe ora lasana bavy ray aman-dreny zay miaino mahita devoly mihitsy manosika anao mba hampiditra loza ho an'ny taranaka ao hampiditra loza ho anareo menakavy dia ampasiany devoly ianao hitady vola amin'ny fomba tsy araky ny tokony ho izy dia mba hanokatra lalana ho an'ny osona sy ho an'ny faravana ho an'ny taranaka ao ny ampasianao dia faly ianao mandray le vola be amina million amina milliard amina centaine de millions dia mitsangana daholy feno raha feno fanaka voavidy ny tany tsy misy avatsy fa tsy mitondra fiadanana tsy mitondra filaminana ho annao sy ny taranaka ao pasteur Joël ny zavatra tena makaka pasteur dia tsy azany maniry hoe antitra zany ny olona fa sarotry foana hoe anakarena ary natsika amin'ny rahalary moa izy moa ny aniry safidy hoe antitra fa hoe mba olona anakarena tsara eto amin'izao toerana misy amin'izao tany fandalovana zao mazavatra misy fotoana tsika diso latsaka ao anaty fandrosan-tany mieritreritra ny olona anakiray hoe rehefa anakarena rehefa te anakarena dia afaka manao zavatra rehetra mba hananana reny anakiray faraka le teny vakina teo dia hoe loza amin'izay olona fatrapila arena zany hoe amin'ny tsy marina ao izy izy dika zay dia zao le arenanao raha ny tokony izy tokony tsy havita trano be ianao raha ny karamanao tokony tsy havita nininina mihitsy ianao fa mety havita anao fa zavatra kelikely fa te anakarena ianao dia lasa araka le ten'ny pasteur zao lasa misoloky manao fetsifetsy dia marina tokoa fa vitanao le izy fa saingy zao vita ihany ny pasteur fa lasa misy asan'ny devoly ao anatin'iny ary ny tena olana matetika izy ireny raha io baibolony izy ireny dia tsy mivaly amin'ilay olona nanao azy le izy le hoe ohatra hoe za zao nanao an'izy dia tsy valy amiko izy hoe fatrapila arena ho an'ny tarana anao izy zany hoe mety ho faty ihany ianao fa mety tsy haninina ary tsy haninina mihitsy satria baiboly pasteur marina foana fa any amin'ny taranaka ao pasteur taranaka any arina any mety any amin'ny zafinao na any amin'ny zanaka ao dia hiteraka problème izy io ina moa ny tena tongava ny tady io fa ny arena maloto pasteur dia misintona ozona amin'ny fiainan'ny olona anakiray efa imbetsaka no nahitana olona hoe nanana maizy azy izy navita zavatra be izy fa saingy tsy zavatra nentina tamin'ny fatahorana ny Jehovah izy io fa tamin'ny arena maloto dina zavatra tsapa vao ny olona anakiray voany io pasteur dia saiko sady tsy tafarina ny fiainany na trano ireny misy lolo misy hoe misy biby ato misy lolo misy manakenda misy orera misy angatra misy ohatrohatr'izany le tranon'ny olona satria tsisy fiarovan'Andriamanitra le pasteur ao anatin'izy zay mahatonga n'izy hoe loza miteraka loza zany le izy loza ao amin'izay fatrapila reny dika zay rehefa mohatra anao ka tsy normal ny nanomboanao an'io dia na tiatsika na tsy tiatsika pasteur zavatra misy manko hoe mety tsy vavaka ny razanao fa mety nanao fampotsampy dia anao va kristianina dia manontany tena mihitsy ianao hoe fanahoana mihitsy moa zava kristianina nefa to mbola misy manakenda to mbola misy olana tena marina dia zao baiboly tsy mandainga raha lasana bavy fa rehefa tsy normal nanaovanao trano anakiray nividiananao fiara anakiray nanaovanao orinasa anakiray dia tsy teraka fiadanana aminao io fa loza ary amin'ny lalan'ity fampianaran'ity dia
fantatro ny tokony ataonao manoloana an'ireo loza zay mitatao eo anivon'ny fiainanao satria zavatra amin'izao dia zao ianao mety ozy ianao hoe araka le teny pasteur Zo hoe tsy nony amin'ny coco anao na nony amin'ny fahaizanao naovanao fa tadio fandroka satana ngeza be teo anoloanao lo izy ary zavatra amin'izao efa tafalatsaka ao ianao ary ozy baiboly hoe mandefa ny tenina izy na sitrana azy ary anala azy ao amin'ny longo zay ny anjarany ka mino izay fa ny fampianarana azy hoentina amin'ny rahalahy eto amin'ny teny ity mikasika ny lalana zany hoe arena mety natsanganao tamin'ny tsy famarinana zany dia mbola misy fanafodiny io ary mbola misy zavatra ho ataontsika atoro anao mba tonga anao hoe iaina ao anatin'ny fiainam-pahasambarana ianao sy ny taranako satria pasteur meloana maranako azy ianao sy ny taranako dia tsy afa-pisaraka mihitsy ato ambonin'ny tany efa na dia taranaka fahadimy ary ozy ny baiboly dia tsy afaka misaraka aminao mihitsy sy ny fariny arena zay ho arinao ny arena zay natsanganao dia tsy hoe janona aminao reny efa tsy maintsy na tianao na tsy tianao dia sy fiatratrianao amin'ny taranaka ao ny arena zay najoronao pasteur Zo atao anatin'ny sakady zay anantsika pasteur Joel dia tsy ampy hoe amavasantsika ny famarina rehetra misy olona milliardaire angamba zao mijery atsika millionnaire manana petra vola be any amin'ny banky manana trano maro miofy ianao fa mikorotana tanteraka ny tokantranonao dia ao anatin'ity fampianarana ity dia manomboka matsapy ianao hoe zao tokoa satria ny loharano zay nafahanao nanangona ny arena nafahanao tafapetraka amin'ny tranotsara io dia ny afetsifetsena sy ny takony hoe fahaizana manao zavatra rasy teo anivon'ny orinasa dia presque ohatrany hoe efa ny ampahefan'ny vola midinao ny orinasa dia efa lasa any aminareo menakavy amin'izao nefa tsapanao zao fampianarana zao tsapanao zao ten'Andriamanitra zao fa tsy fampitandremanao amin'ny mbola ho avy fa matsapy ianao teny efa iainanao mihitsy le izy iainanao le izy tsy mitondra fiadananao anao le arena tsy mitondra filaminanao anareo menakavy le izy korotanareo menakavy ny zanakao be voka tsy manambady ny zanaka lahy tahaka ny ohatrany misy dossier tsy hita hoe tsy misavaratra tahaka ny tena mikoro tsy mitondra dia androany zany misy zoro ankiray na angle ankiray anokafan'Andriamanitra fahamarinana zay mila jerenareo menakavy hoe lozan'izay fatrapila arena amin'ny somarina ho amin'ny taranana anaovana ny akaniny amin'ny avo satria zao voalaza ny amin'ny andininy faraka amby folo fa hitaraina ny vato amin'ny rindrina jereo tsara zany hoe lay ara-materialy mihitsy zany no tahakony ohatrany hoe miapangy ao anatrehan'Andriamanitra hoe mitondra tatitra zany ao anatrehan'Andriamanitra satria ten'Andriamanitra no miteny fa hitaraina ozy ny vato amin'ny rindrina le rindrina efa dia vokatry lay vola zay azonao avy amin'ny tsy fahamarinana takiny hitanao fa miroborobo ny zavatra ivelany zay mahafandriky ny devolana azy eto zany sika dia milaza hoe io le hoe feno volanao any amin'ny banky sy tsisy amin'ny amaolombelona dia tsisy maharatsy an'izany hoe banky akefatra sa akidimy akoatrany ny atao toerana misy sampana angamba any amora any ivelany misy ny compte-mbolanao ny tranonao maromaro miofo na mampiasa fiara ianao dia amaolombelona dia hoe ka mety zaka miarika sisy fa ianao nefa matsapa amin'ny tontolo ara-panany fampiresantsika eto androany azonao tamin'ny zavatra tsy aradrariny le izy indrindra ka tamin'ny fandatsahan'ain'olona tamin'ny von'olona namon'olona ianao nandatsaka ain'olona ianao dia maheno ianao am'izao mahita ianao am'izao fotoana zao sady mahita ianao maheno tena ampiditra loza ho amin'ny taranaka devoly nandefanao tao anatin'in'ilay lalan'iny devoly tsy ianao le manana tsy ianao le mipetraka mitsamotsara ka hoe ka ahoana koa zany ten'Andriamanitra zany ny ten'Andriamanitra tompoko tsy hoe mialina atsika koa raha mitondra zany eto pasteur Joel araka zay apetraka ny fanamasinao anatsika tsy resaka hoe fialona-karena tsy resaka hoe ka ohatr' zao fa bokony obolona dia miteny mihitsy hoe ny fitahiany Jehova mpanakarena tsy azo fiasarana piny zany ny arena vany amin'Andriamanitra dia miteraka fiadanana ara-panavo alohany ary filaminana satria Andriamanitra sika dia tsy Andriamanitra fikotranana fa Andriamanitra ny filaminana rehefa fitahina avy amin'Andriamanitra dia mampilamina anareo menakavy ary fahatelo mampisy fanantenana foana fa ianao nefa maheno mahita amin'izao fotoana izao tompoko
tena tsapanao hoe mirimmirimo makany amin'ny tsy hita hoe na mitokantranao resaka ankonana manko no resantsika eto be da be ny ankonana tena sahiran-tsaina amin'izao fotoana izao sahiran-tsaina mijery ianao ananany ny ara-materialy tena raitra daholo ny zavatra rehetra manodidina azy fa korotany ary matetika ara pasteur Joel misy efa tena mandamy fotoana ny ampiangonana reny olona ireny efa tena mandamy fotoana ao ampiangonana tena tahaka nefa hoe tena efa hoe zanak'Andriamanitra tahaka ny tena ohatrany hoe kristianina ataoko hoe tahaka no iaho misy dika ny tena zay fa rehefa jerena efa ny fiainany loza hoy ny ambarany ten'Andriamanitra satria ny ao ambadiky le izy io afetsifetseny io rahalahy io afetsifetseny io ranabavy boostenao ny facture tena tonga dia ataony tena tsy haiko mety fe zay filazako azay pasteur Joel Rajavona tena tonga dia ataony tena zavatra na 10 lasa 10 hetsy 10 alina satria ny orinasa ary misy mihitsy ara no miteny mialatsiny fa dia mba fampizahantsika etiko famarina le izy hoe anga andova orinasa nga andova fanjakana eny tsy andova orinasa tsy andova fanjakana fa fantatrao ny fanahy manosika anao anao an'izany dia voly apiditra anao sy ny taranakao ahita loza iainao anatin'ny ozy ka io any fotoana hoe tsy ampy valam-parana eto fa misy moa ny finday iny afaka anampy anao zay araky ny efanetsy ny tompo anay mba ho fitahina ho anareo menakavy satria zay ny ao ampon'Andriamanitra fa melohany itoizana manana teny apetraky ny tompo ao ampony pasteur Joel mamela pasteur iteny an'ity hoe ndraindray ny arenanao ihany no misitonasana devoly teo amin'ny fiainan'ny olona anankiray be da be amin'ny olona manko ndraindray tsy tonga saina mihitsy izy hoe lasa saina ry izy eo ambony fandrina efa ahoana ary no tafalatsaka ao anatin'izao korotan zao zay menakavy tafalatsaka ao amin'izao ady zao zay menakavy tena marina ndraindray araka le teny teo hoe mitomany ny rindrina vato izy araka le zavatra tiako tenena le zavatra najoron'le olona pasteur no lasa mifanesona anazy maneso azy hoe tafajoro ihany zay fa saingy tamin'ny tsy famarinana no nanajorona dina moa ny tiako atongavana pasteur mety misy olona amin'izao fotoa zao izy mihitsy no voaresaka teto pasteur dia misy ozony eo amin'ny fiainana tsaratsara amin'ireny zavatra ireny na trano na fiara ninina zavatra anana pasteur dia tapahana le ozony tsika tsy afaka ny hoe oravoly izy na hoe dory fa tsy maintsy mipetraka fahamarinana hoe manapaka ny ozony zavatra miseho zao nefa mila fantarin'ny olona pasteur tsy ny olona rehetra ny afaka manapaka ozony matoa ny ozony anankiray tafiditra natao tokantrano anankiray dikan'izay dia nanao tsy fahamarinana ny tokantrano anankiray ary na voaozona ny tokantrano anankiray dina ny tiantsika tongavana pasteur tsy maintsy misy olona mba tsy lazaina hoe tsy maintsy mpanompon'Andriamanitra mihitsy no atsonao tena zay mihitsy le izy mba ahafahan'ny mpanapon'Andriamanitra manapaka ny ozona teo amin'le pacte zay natao ohatra hoe mety mieritreritsika hoe no ataontsika hoe ohatra fotsiny trano le izy pasteur dia tafajoronao le trano fa saingy misy manan-kendanao ao vao mitsofoka anareo mivady dia tsy maintsy miady foana gaga ianao fa tsy ahoana dia lasa mifokarongony zany zanakao anatin'le tokantrano misy ary isaka matory eo dia tsy maintsy manofo ratsy foana nefa rehefa matory manofo bibilava be nefa rehefa mivoaka kely ianao na manao vakansa kely ale mazoenga ohatra tsy maninona vao miditra ao trano dia lasa miororo ary tsy kesanao mihitsy ny ona tamin'le olona teo 67 iny hoe tsy tafajanona ao anaty salon adany ray nefa olona manan-karena be olona manana maizy azy fa ny antony dia zao misy asana devoly eo ary misy ozona ao pasteur mitondra asana devoly dia inona moa za tsy maintsy tapahana le ozona pasteur tsy misy solution hafa zany tsy afaka ny rano zany tsy afaka ny ana fa tsy maintsy mpanompon'Andriamanitra mitondra fanafana manapaka ny ozona zay vao afaka tanteraka ny tokantranonao ary azo ambara mihitsy hoe tena iova tanteraka zava-misy fa melohan'izany aloha dia zavatra tsy maintsy ampianarana Jesosy hoe mila mibebaka
mifona mihitsy ianao raha sendra ianao mihitsy zay vao resaka zay tonga de dira manko zay nampitenen'ny fanamasina eto hoe mba ahafahan'ny ankonanao hiala ao anatin'le longo zay nanjeranao le fandrika zay nanjeranao ky mety ozy ianao tena nanenenako hoe zao vao mahery azy any tenin'Andriamanitra hoe tena nanenina tak zay tsy nanabotsona ny facture iny tak zay tsy nanao an'izao fa ve tena nitondra asa zao alasasa ny tena marina tsy fotoana fanenenana tsony zao pasteur fa araka le teninao matetika hoe fotoana fandraisana fanapa-kevitra mba ahafahan'ny fiainan'ny olona anankiray miovina moa ny tianitsika tongavana pasteur matory olo reo a nanino izy tsy nijery télé hafa betabe ny canal ao anaty fahitalavitra am'izao fotoana zao betabe ny karazana télévision malina mety misy toroteny koa any amin'ny télé hafa am'izao fotoana zao fa manino reto olo reto no tafalatsaka tamin'ity fandarany ity mihitsy mety mbo sambany izy vao nanaraka an'ity fotoana ity ny antony de zao Andriamanitra mihitsy no miteniny vatana am'ireo olo reo hoe ampy zay fijaliana eo ny fiainany ampy zay ny kotana eo amin'ny fiainana ary ampy zay ny fifanakalozana na ny fifanekena sy ny pacte rehetrarehetra natao tamin'ny devoly nazahoana reny araka le teny pasteur azo hoe Andriamanitra dia afaka mampanankarena izy minambarany ao bokony eo bolana mihitsy ny fitahin'izao mampanankarena tsy azo fisasarana pinitika zay le zao na ianao zany rehefa mialoko amin'Andriamanitra ianao dia tsy maintsy manankarena foana ianao fa ny zavatra am'seo diso départ ny olona anankiray pasteur lasa tany amin'ny tsy izy diso lalana mihitsy izy sady diso départ ny diso lalana any amin'ny lalana tsy izy raha tokony ho any Tamatavy izy lasa le Majunga de tsy maintsy mandray fanapa-kevitra ndray am'izao fotoana zay araka le teninao le décision verina mihitsy ianao manapaka azy zay rehetra ozona rehetrarehetra zay na diso départ anao de mihitsika pasteur fa tsy hoe araka le teny zao tsy lavitra fandrakan'Andriamanitra mihitsika fa tsy hoe reo olo reo de hiarina ndray ny fiainana ny verina ndray ny fiadanany ary ninona zavatra najorony de tsy hoenatra ho azy ane reo pasteur fa tena hivadika fitahiany Jehova tena na zavatra fanariana tao anatiny ihany re de hain'Andriamanitra ozy baiboly misy zava-mahakaka zay tsara Andriamanitra fa mila vavaka le izy pasteur azo mahitsy ny tenin'Andriamanitra ary ny tenin'Andriamanitra ny olona afaka fitanao ny olona afaka efenanao fa Andriamanitra tsy afaka efenana zany tsy afaka efenana pasteur Joël ny fampizara teo hoe tena mila mpanofon'Andriamanitra mihitsy ka ty fifamizarako matetika ary tsapako hoe mbola ampitenen'ny tompo eto indray le izy teny hoe ny devoly rehefa andrava fiainan'olona de mampiasa olona izy na mosavy io na vijangajangana io na alatra io na saina rary tsisy olona afaka mifosa rery zany eny miteny reny ilazana an'izany fa matoa mifosa misy namany eo de ina zavatra misanga mampiasa olona ny devoly Andriamanitra ihany koa rehefa anangana ny rava rehetra eo amin'ny fiainan'olona mampiasa olona Andriamanitra de zay mahatonga famizara anamafy ny teny zay napetraky ny tompo tao ampony pasteur Joël teo ny hoe mila mpanompon'Andriamanitra tokoa ny domaine misy anao am'izay fotoana zay kanefa atonga lay présence na mpanompon'Andriamanitra tena izy fanohanana mahery vaika fanampiana mahery vaika avy any an-danitra de enao mihitsy mila resy lahatra ibebaka hiala amin'ny lalan-dratsy eto zany de famizara mahitsy ho azonao ane ny aompony tombo zay apetrany ataomponay maralahy zaraina amintsika tsairay avy mampahery amin'ny anarany Jesosy ho anareo mpitsabo mahitsy be aty pasteur Joël mpandrarà mpitandro filaminana mpisehatra amin'ny resaka tontolon'ny fitsarana afaka ho tonga eny am-pilatananao ny vola fa ny hery ny fanahy ny fampitena sy faharavana ho an'ny taranakao matanjaka lavitra noho iny vola iny malagasy eny miteny tahaka an'izao hoe adalany tsy ambakaina Andriamanitra ao tapony lony atahora de io ny tenin'Andriamanitra fa miteny tsy teninay le izy fa io ny tenin'Andriamanitra ary io raha lasanabavy ray aman-dreny zay miaino tsisy hoe izy anao sinetona izy tsisy an'izany fa lozan'izay fatrapilarena amin'ny tsomariny anaovany ho an'ny tarana moa izy anaovany akaniny any amin'ny avo nisy ranabavy famizara tena zavatra tranga le izy tsy resaka oronan-tsara tsy resaka hoe film na vidéo na any le trano mipetrahanay pasteur ozy izy idina zao ny trano idina fa lasa matory
avao mipika ny jiro misokatra io varavarana io dia mitsangana dia idina dia misokatra ndray io dia mandeha ho azy ny rano ao amin'ny ao amin'ny dosy tsy mitsangana dia idina ny robinet dia mandeha ho azy io rehefa eo dia ny alana dia mipetraka ndray koa manaka dia ohatry zany foana dia efa elany io lavao nitatrana nareo ane mbo naharitra tao ary fa ny olona reny zay ny antony dia ity anisan'ny ray ho ia anisan'ny ray ho ia tena zavatra kiray tsy azo idivirana apisy toerana malalaka iasany devoly sy amin'ny tehany devoly ny tantara ny ankonana ray manontolo dia ny fampidirana vola na ihany koa fitadavam-bola sy ny fanangonan-karena amin'ny tsy fahamarinana rahalasana bavy ray aman-dreny zay miaigna dia zay no mahatonga le hoe ny fibebahana ny vahaolana voalohany indrindra ary orena ny fibebahana dia tsy maintsy tapahana atao le ozy manko ny olona ny hoe tsy mila tapahana zany io fa efa Kristy efa maty dia efa zay eny efa nahandro ny mpahandro efa masaka ny nahandro eo ambony latabatra ao ny sakafo tianao fa tsy tonga any anatin'ny vavoninao sy ny kibonao mihitsy iny raha tsy mandray sotro ianao mihinana azy tak zay ko efa maty Kristy efa nitondra ny heriny anapahany oziny fa tsy afaky nombe akoditra aminao zany heriny fatapahany oziny zany raha tsy tonga eo mpanompon'Andriamanitra manatanteraka an'izay ombany fanatrehan'Andriamanitra ahoana nefa nisy ny fomban'ny fanatrehan'Andriamanitra ny amin'izany zay mahatonga le manekena Andriamanitra dia manao herany devoly dia andositra anareo be da be tompoko ny olona nefa tonga délivreo paster fa ny ataony any ane ny atao ny paster maro zany dia ny eo ihany ny eo tapony oziny fa mbola ny ataony any nataony ame ohatrika zao ny hoe misy fanahany ny faharavana fotsintsotro zao tapanao le ozy fa aveo ny le olona mbola manala zazy misy fitraka amin'ny velizy amin'izay tsisy fitraka dia le fanapahanozy ataony le mpanompon'Andriamanitra ve tsy nandaitra izy nanapaka miakina aminao zay mpanompon'Andriamanitra tompo tahaka ny fon'Andriamanitra misokatra zay mampiteny ana eto ao am-pon'Andriamanitra ny fiainanao ho tsara fiafarina reo mianakavy ary tahaka zany koa ny mampalalaka ny fonay aminareo tsairay avy mialatsiny fa zanonareo zany manko tsy dia fiteny loatra amina onjam-peo tahaka an'izao fa somary ampiasaiko kely mihitsy le izy fa dia lanatsy tahaka zany koa mampalalaka ny fonay aminareo rehetra zay manaraka an'izao fandaran'izao tena ny ao am-ponay dia nitahin'Andriamanitra anao misy manko meny devoly saina raha dia nareo amin'ny resaka rena dia tianareo omenanareo zany tsika atao inay ary le izy ary tena tidozy ko atao inay fa ny fananareo menakavy novonjeny tompo voalohany indrindra ary ny tompo dia te hamadika ny ozina sy lozy io mba ho fifaliana sy fitahina ho anareo menakavy Pasteur Joel amarana amin'ny fotoana dia amitina le izy dia famizara amintsika fa zao nefa ny amaranako azy mandraisa fanapaha-kevitra voalohany ajanony tsika olombelona manaiky ny fahamarinana fa tsy mino ny herin'ny fahamarinana manaiky hoe marina tsy mba maty fa tsy mino hoe ny fahamarinana manandratra io zany na hoela na hoaingana aleonao mandeha fahamarinana amin'iny kely iny fa iny fahamarinana fitoeranao amin'iny kely fahamarinana efa kely iny amin'ny fotoan'andro ankiray manamarina anao le Andriamanitra ny fahamarinana fa io ianao mihinana ampitoloha sy mibotsina paosy sy mameno vola mibaky sy ny sialava amin'ny zavatra tsy mame amin'ny ray andro boka andre mandeha vokatry le fanahin'ny ozina sy ny loza ampidirina vokatry io fa androany efa milazanao tsy maniry loza tsy maminany loza zay malala hoe reto ahoany reto mpaminany tanora maminany loza reto tsia fa fitiavan'Andriamanitra manapa-hevitra androany fa tsy tary ianao tsy mandatsa anao ny tompo ary misy vaholana goavy nitondran'Andriamanitra anareo menakafy amin'ity taona vaovao ty dia hivadika zavatra rehetra Pasteur Joel mamela pasteur aloha akan'ity ohatra kely ray ty fotsiny mba ofehan'ny fampianarantsika teto nisy fotoana Jesosy avy mifady anina dia haintsika tsara 7 alina dia ho satana indray mandeha hoe raha meko akamiko ianao izy dia meko anao zao tontolo zao zany hoe arena le izy inona tonga Jesosy tsy netiny koa satria Jesosy tsy mila arena avy amin'ny devoly zany ary ny tena kristianina pasteur dia tena tsy miraitsykombakomba rehefa fantatra hoe avy amin'ny devoly ty dia tena tsy maintsy manaraka an'izay lalana zay ny olona anankiray hoe
anala vavaka fanapahanosana resakitsika teo tamin'le hoe resaka hoe arena nalain'ny olona anankiray tamin'ny vokatsy ny zavatra nataony de lasa tsy famarinana de lasa miteraka ary tsy maintsy miteraka olana eo amin'ny fiainany araka le teny pasteur Zoto hoe na oelana oaingana de tsy maintsy fakahita amin'izay fanahy fandravahana zay ianao ary nandray ary tsy fanahy fandravahana reo le miaraka amin'ny fanahy fambaraka ary tsy vitsy ny olona raha tsy fefara mikatra maty tampoka voan'ny AVC taza miakatra tension tsinitsininy eo de matimaty eny daholy ny antony de zao le fanahy fandravana ny tonga de nidevolo izy baiboly hoe mpangalatra tsy avy ratsangalatra mono arandringana de amin'ny teny ity tsika pasteur zay moa no afatra hoe tsy maintsy tapahana le ozina de io ny larana finday afaka miantso anao de manao programme de mandeha zay amin'ny rahalahy manapaka ny ozina rehetrarehetra amin'ny fiainanao nefa mihoatra noho zay pasteur de rapitso fotoan-dehibe roa miezinezina samihafa satria andraisana sodrano ny fotoanantsika rapitso voalohany de atao ampefiloha ao amin'ny complexe scolaire eo amin'ny le foyer miditra vavady lehibe faharoa tsy le voalohany ianao fa amin'ny le faharoa de manaraka torolalana amin'ny akavanana de manaraka torolalana ianao de mahita ianao fiangonana refi ampefiloha amin'ny sivy sasany fotoana rapitso da nasanatsika tsiray misy trodrano ao manisam-pianakaviana raha ohatra ianao tonga de hoavy de tongavy ianao fa raisana mpanajana raisana koa ianao miaraka amin'ny ariny tsofina rano ndray fiainanao amin'ny titoana sivy rapitso fotoana zany de ao ampefiloha amin'ny sivy sasany ny maraina de anasananao de raha tena azo atao de mandeha daholo nareo menakavo avy amin'ny fotoana ity ny rodorodo hotsofina rano ary mpanompon'Andriamanitra tena ao tsara sy tena manana fahasoavana amin'izany ary eo tsika de tena hita zany tanan'Andriamanitra ianao amin'ny fotoana ao ampefiloha io toy zany ihany koa atsika ny faritra avaradrano sy manodidina iny sabotsina mena no sy avaratra naiza naiza ty ambotsira ty ianao nala mahitsy ambotra rahaby iny école de tsara aminao kosa nefa misy fotoan-dehibe indray eo amin'ny tetezana sabotsina mena rapitso raha na mpanompon'Andriamanitra maro be itsofana rano isam-pianakaviana ao anatin'ny ankonana de asaina manokana indray ianao avy amin'izany fotoana zany fa tena fotoana tsy manam-paharoa manomboka amin'ny sivora indray io fotoana io ataovy zay antony atongavanao da sy nantony tsy atongavanao amin'ireo fotoana roa na eo ampefiloha na ao sabotsina mena toerana eo sabotsina mena de eo amin'ny tetezana ampitany Jovena de manaraka le renirano metsinanan'iny ianao de mahita trano angara tolona lehibe de tsika no mitadin'ny tompo miaraka vahoaka maromaro tena amanjatonjato ny maro no ao de hotsofina rano fananao de toy zany koa ampefiloha tena mety de mety ary tena masoanao no anatrehanao reo fotoana reo fa de manasanao zahay ho avy ianao zay mahita an'izao fandarana zao ianao zay mijery io mihitsy hoasainanao amin'ireo fotoana na iny eo ampefiloha na nena sabotsina mena fa tena mitenanao zahay fa hitsangana ny ravy eo amin'ny fiainanao hitsangana ny tsy metimety rehetra amin'ny fiainanao ary ho hivadika olom-baovao mihitsy ianao sy ny ankonanao ndetsika hivavaka hisaotra ny tompo noho ny amin'izay fotoana zay jesosy eo misaotra anao zahay raha mbola nampitenena teo tsy zay mirahalahy ary mino koa zay fa ny vahoaka zay nahita an'izao fandarana zao de tena natsapa mihitsy fa nitenenanao manokana ta io ny fotoana nay rapitso na ny eo ampefiloha eo amin'ny complexe scolaire zany amin'ny sivora sasany nana sabotsina mena koa jesosy amin'ny sivora de tena apetraka eo ambany fitarianao reo fotoana reo mba tena amadika tantara-piainan'olona maro ianao anasitraan'olona maro ianao ary hitafiainan'olona maro ianao jesosy indrindraindrindra reto olona zay mijery an'izao fandarana zao ka tena ny fanamasinao ny andresa lahatra azy atongavana an'ireo fotoana io ary na de tsy afaka ary jesosy de ta io koa fotoana zay onanay afahanay mivavaka ho an'ny tokantranony afahanay mivavaka ho an'ny fiarana afahanay mivavaka an'izay rehetra mety ananany jesosy mba hivadika fitahina mino zay fa niteny ianao jesosy ary fotoana manaraka koa jesosy de apetraka eo ambany fitarianao amin'ny anaran'i jesosy nanaovana zavavaka zany sotra jesosy eo amen de mametraka mandrapona pasteur Zo mametraka mandrapona amintsika tsiraray avy raha soa pasteur Joël veloma tompoko ny fiangonana refi foibe avaradrano sabotsina mena sy ny refi sampana ampefiloha de manolotra ao anao fananganana ny farava fandarana andrenesanao toroteny fampianarana ananganany Jesosy Kristy tompony ara-panahinao ny fiainam-panambadiana lafy ny ara-pitiavana ary hitondran'ny fiainanao amin'ny fitsanganana mahagaga fananganana ny farava fandarana arahinao eto amin'ny Amite TV isaky ny fotoana toy izao mpitondra ny afatry ny tompo ny pasteur Joël Rajavona miaraka amin'ny pasteur Zonandrianina fananganana ny farava